Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao tonga soa ato anatin'ny fampalam-baovao ny Dream-In amin'izao takariva ny alakamisy 13 ny volana avrily izao. Manasa anao ampanajana hijery ny fampalam-baovaontsika andro any hatramin'ny farany ety ampiandohana dia ampahafantarina ianao fa andray vahiny tahaka ny isan'andro ny sampany fampalam-baovao izay iarahana amin'ny Jery Edoarany amin'ny fiafarany ireo vaovao izay ho atolotra anao amin'ity androany ity. Izao kosa risika anaraka ireo vaovao isan'ny nisongadiny. Avitrany dia andeha hidirana ny tatitr'ireo tarehimarika izay mamaritra ny fivoaran'ny fiparitany tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara. Hatreto aloha dia andro fahaefatra tsy nahitana tranga vaovao raha ho an'ity andro any ity ho an'ireo izay olona voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina. Olona enina kosa nefa no nahita fahasitranana andro any ka nampiakatra ny isan'ireo salamatsara sy mody ninivon'ny fianakaviany ho 7 efa ilay itovy isan'ireo tsaboana eny amin'ny hopitaly sy ireo sitrana amin'izao fotoan'izao. Mitohy hatrany kosa nefa ny fitiliana izay atao eny amin'ny sampana tsirairay avy. Andeha rahantsika ny andindinina izay. Mijanona ho 220 ireo pozitif hatramin'ny alatsinainy teo saingy niakatra ho 7 isan'ny nivoakin'ny hopitaly satria nitombo 9 ny voamarina fa sitrana androany. Tsy nahitana tsy mikaretina coronavirus ireo prélèvement na fitiliana rehetra izay natao hatramin'ny omaly. 13 arak'izany no mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoan'izao, tsy misy mampiseho hasarotana aretina na koa hoe cas grave ireo olona mbola tazomina eny amin'ny hopitaly. Misaotra an'Andriamanitra aloha sika hoe tsy misy ny tranga vaovao. Ray aloha izay faharoa manarakarak'izay dia ny fitiliana dia mitohy. Ary misy tohy isan'andro fa tsy hoe rehefa tsy misy zany ny tranga vaovao dia hoe tsy mitapitra treo koa ny fitiliana fa ny fitiliana dia mitohy isan'andro averina ihany. 13 ireo olona natao fitiliana tamin'ny PCR na ny polymérase chain reaction hatreto, zany hoe ilay fitiliana lalandalina kokoa. Tsy aivina fa ireo mpandeha tamin'ny sidina rehetra dia natao fitiliana TDR na test de diagnostic rapide aloha, fa ireo positif tamin'io test io no natao an'ilay PCR. Ankehitriny kosa dia efa mihevitra ny hanaparitahana fitiliana ny fitondram-panjakana, efa tonga ny fitaovana eny amin'ny hopitaly HGRB Veferantanana, ny eny amin'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux, ary vao nankatoavana ihany koa ny hanokafana toerana fanaovana fitiliana any amin'ny centre Valbio any Ranomafana. Tsara raha manana toerana afaka manao ny fitiliana maro isika fa tsy mionona fotsiny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar. Efa eritreretina ny ahafahana manao ny fitiliana misimisy kokoa mba ahafahantsika mijery sy manara-maso izay mety ho fiparitahan'ny aretin'izay. Io moa zany tafiditra ao anatin'ilay atao hoe surveillance épidémiologique. Mandra-piandry izany no toy hatrany aloha fitiliana eny amin'ny Institut Pasteur. Ireo olona manaraka fitsaboana dia tiliana hatrany hanamarinana ny fahasitranany na tsy. Tamin'ny alatsinainy ohatra dia 7:30 ny fitiliana vita, 2:30 tamin'ny talata, 5:30 ny alarobia ary 7:40 androany alakamisy. Ny farana andro any ny fisotroana andiany voalohany ilay Covid organique sara ho an'ireo teo anivon'ny mpianatra izay manofa lalàna eny amin'ireo sekolim-panjakana manana ny fomba entiny manentana manokana ny amin'ny fanindresena lahatra ireo mpianatra isotro izay fanafody izay ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony nahitana fizarana ilay tambavy ihany koa ny teny amin'ny parviana Analakely tamin'ity andro any ity misy amin'ireo noho ny lahatra izany no efa mpanjifa ihany koa ny raokandro malagasy. Ny sasany kosa nefa dia liana te afantatra tsotro izao ny mikasika ity CVO ity. Andro faharoan'ny fiverenana an-tsekoly ho an'ireo mpianatra manala fanadinam-panjakana. Tombanana ho ny 570 isanjaton'ny mpianatra no tonga ho maly sy androany ho aneto amin'ny lycée Rabia Arvelo manokana. Momba ny fizarana ilay Covid organique kosa, manana ny fomba entiny manentana manokana ny mpianatra ny sekoly, misantatra hatrany ny fisotroana ny proviseur sy ireo mpampianatra.
ny faran'androany raha teo ny fisotroana andiany voalohany ilay tambavy. Hatreto tsy nisy ray aman-dreny na mpianatra na ndatsy hisotro izany. Tsy misy mihitsy ny ray aman-dreny zany mbola manao réclamation na ny teny hoe ny zavatra tahaka an'izao proviseur hatreto aloha zany dia afa miara-miasa zay amin'ny surveillance ny mpandraharaha rehetra eto amin'ny lycée Rabearbe zany manara-maso amin'ny ankizy any amin'ny salle de classe ana manao vérification amin'ny tavoahangy hoe lanin'ny ankizy ve ilay izy sa tsy. Fisotroana voalohany zao izay vita izay dia efa mandamina ihany eo ampandaminana indray zany ny fandraisana ny fisotroana fanolorany satria efa misy elanelana ilay izy zany. Tsy lavitra ny sekoly eto amin'ny parvy Analakely, misy ihany koa ny fizarana CVO. Misy amin'ireto milahatra reto no tonga eto satria efa mpanjifa ny raokandro malagasy. Ny hafa te hampitombo ny hery fiarovana ao amin'ny vatany. Ny sasany indray liana te halala fotsiny izany Covid organics izany. Mampirisika hoe latsaka amin'ilay tambavy zany dia mba fisorana ilay valana aretina. Iny mety hoe ohatrany hoe mitondra hery fiarovana fotsiny zany. Matsapa fa fanafody masitrana ny vitantsika malagasy satria efa fampiasako hatramin'izay ny produit tsy mamanga tompoko. Mba te hanandrana an'ilay CVO za hoe ohatrany ahoana ny tsirony. Raviana itsika rehetra izay nilahatra tambavy eto rakotondranenina elanelana ray metatra ary ianao kasikosa saotra tompoko. Firy taona ianao? Aiza anao mipetraka? Zana ny Numéro vedetra téléphone? ary fahasalamana izay efa napetraka. Dia raviana itsika rehetra izay nilahatra tambavy eto mba hanaja ny elanelana ray metatra ary ianao kasikosa saotra tompoko. Miserety mitaiza ve? Ok, mba manao siny azafady. Mialohan'ny azon'ilay tambavy, alaina aloha ny mombamombanao, ny anarana, ny adresy, ny laharana ahafahana mifandray, ny taona ary ny aretina mitaiza raha misy. Misotro irakopy rehefa tonga eto ary omena sahabo ho tapaky ny tavoahangy avy eo hoentina mody. Ny olona tonga eto zany dia izy vatany tonga ihany no mahazo, dia mahazo fatra ny sotrony androany izy dia mahazo entiny rapitso dia raha afaka pitso indray zany izy miverina eto misotro. Ohatra mbola tsy nisy be voka aloha teto hatramin'izao fa ny hoe misy tension sotr'izay nefa nisy fa mahazo daholo ihany dia misotro daholo ihany. Mifandimbisaky ny fokontany ny mpanentana ara-pahasalamana. Misana ny fizarana ilay tambavy Covid organics eto amin'ny parvy Analakely. Samy manana ny navaliny kosa ireo sendranay rehefa nanontaniana hoe ohatry ny ahoana ary ny tsiron'ilay CVO. Matsapitsapy. Tsy tsara fa tsy maintsy sotrony ohatran'ny tambavy rehetra ihany. Mangananganana fotsiny tsirony. Ohatran'ny misy tsirotsirona pekto zany izy dia ohatran'ny mamantry izay. Fa nandefa taratasy any amin'ny tale jeneralin'ny OMS Tedros Ghebreyesus ny filoha teo aloha ravalymanana marika ny talata 20 ny volana avril lasa teo nangataka ny anehoan'ny vondrona ny heviny manoloana ny fampiasana ny CVO na ny Covid organics ny filoha teo aloha ny vondrin'ny OMS izay efa nanambara aloha fa tsy mbola misy pirofo ahafahana miteny fa misy ka na manasitrana amin'ny coronavirus ny tambavy andeha arahanary. Ny talata teo no nandefa ny taratasy ho an'ny OMS ny filoha teo aloha marika ravalomanana nomena dika mitovy amin'io ny solotena maharitry ny OMS eto Madagasikara Charlotte Fatindiay. Manahy aho manoloana ny filazan'ny fanjakana ny fahitana ny fanafody tamin'ny alala zava-maniry Artemisia ambara fa mandresy ny Covid-19 ny fanapariahana amin'ny fomba avo lenta kanefa mbola anatin'ny andrana ara-pitsaboana izay midika fa mbola tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny manam-pahefana ara-pitsaboana na ara-tsiantifika ary indrindra ny tena mampatahotra dia fanerena zaza malagasy any an-tsekoly hisotro izany hoy Marc Ravalomanana. Efa naneho ny heviny ANAMEM na ny Akademia Nasionaly ny Fitsaboana eto Madagasikara ka mizara ny fomba fijerin'ny dokotera mpikaroka mpampianatra mpikarakara ny amin'ny université eto Madagasikara noho ny tsy fisian'ny pirofo ara-tsiantifika momba ny fahombiazan'io ambara fanafody io hoy hatrany ny tenany. Marina fa taoriana ny fivoriana dia safidy ny hipetraka ho mpitazana ny ANAMEM tsy litsofina no nahafantarana fa tsy mamporisika na mandrahara ny fampiasana ny tambavy izy ireo.
Nambaran'ny taratasy nalefa ny Marc Ravalomanana hatrany fa tokony hanaraka fenitra ara-tsiantifika ara-dalàna ny andrana amin'ny fanafody io fa tsy sanatria ho atao kobay ny zaza malagasy ary tsy misy alalana avy amin'ny ray aman-dreny akory. Nagataka ny mba hanehoany ny vondrona ny heviny manoloana ny fampiasana ny CVO na ny Covid organique izany tenany. Ny vondron'ny OMS izay efa nanambara fa tsy mbola misy porofo ahafahana miteny fa misoroka na manasitrana amin'ny coronavirus ny tambavy. Etsy ankilany kosa mampihatra ny fiandrianany Madagasikara hoy ny Flora Joel ka tsy voatery hiandry ny hevitry ny OMS mialohan'ny hampiasana ny tambavy. Ao anatin'ny izay fepetra raisina iadina ny fiparitany timokaretina Covid-19 izay hatrany ary dia malalaka amin'ny fanapahan-kevitra izay tokony ho raisiny manoloana ny toerana misy azy ireo eveka isaky ny diosesy hoy ny kardinal Tsarazana Désiré Androany ao anatin'izao fampiarana ny amiana ara-pahasalamana izao anefa dia nanamafy ny tokony sy ny sorona masina isan'andro tarihan'ireo pretra sy eveka ny kardinaly ho an'ny diosesy ny Toamasina manokana aloha dia iverina ny fisokafan'ireo fiangonana ny antoerana manomboka ny alahady izao saingy ferana ho 50 ihany ireo afaka hanatrika izany. Andeharana tahaka izao ny santionany tamin'ny tafa izay niarahany kardinal Désiré Tsarazana tamin'ireo mpanao gazety Antoamasina. Noho izany tohizana izay efa nataontsika teo aloha izany hoe mankalaza ny sorona masina isan'andro ny eveka sy ny pretra ary alefa amin'ny fitaovan-tserasera araka izay fahafahana manao an'izany mba iombona ny vahoaka izay mijanona any an-tokantrano. Mikasika ny fahafahana mivavaka ao am-piangonana dia anjarantsika eveka isaka ny diosesy ny manome toromarika amin'izay tokony atao araky ny zava-misy any amintsika. Toy ny fampalam-baovao eo amin'ny lafiny ara-pinoana trano hiatrika ny volana Ramadan ireo mpino silamo nisy ny fanapahan-kevitra no raisin'izy ireo dia ny amerana ny fitangorongoronana amin'ny alalan'ny fotoam-bavaka izay tokony ho tanterahana tsy natao anadinoana ireo fombafomba izay hanajana ny volana Ramadan anefa izay fepetra ho raisina izay raha ny voalazan'izy ireo izay avy ao amin'ny LDUM Androany ibahana ao anatin'ity volana ity kosa nefa ny fangatan'izy ireo ny amin'ny azony rehetra ny fahasalamana manoloana ny fianaky ny timokaretina Covid-19. Yankina amin'ny fahitana ny volana ny alina no mety hanombohan'ny volana Ramadan ho an'ireo mpino silamo raha ampitso 7 avrily ary triray volana izany ny fifehezan-tena sy fifehezam-panao azy ireo manoloana ny mbola fiatrehana ny ady amin'ny fiparitany ny valina retina Covid-19 dia nanambara fa manaraka ny tsakany sy andavany ireo toromarika napetraky ny fitondram-panjakana ny mpino silamo tamin'ny alalan'ny fanazavana nataon'ny fikambanana LDUM na ny ligindreo avaram-pianarana nivoaka avy ao amin'ny Université Islamique eto Madagasikara. Notsindrin'izy ireo anefa fa tsy misakana velively ireo fombafomba tokony hanajana ny Ramadan ny zava-misy amin'izao fotoana. Mazava-dehibe Ramadan manko izy io isan'ireo pilier na fototra iorenan'ny Islam. Fanatanterahana azy mazava ho azy ohatra ny fanatanterahana ny fanompoana rehetra ka izay zavatra voasaka fotsiny tsy tokony atao ohatra fivorovoriana mihoatra ny 50 izay tsy hoe tsy tokony atao izay zavatra izay ohatran'izay koa fitandremana ireo lalàna rehetra izay napetraky fanjakana izay na tsy atao tsy voatery satria ny fifehezana atao amin'ny Ramadan zavatra kendrena voalohany dia fifehezan-tena manomboka amin'ny voamangeran-dratsy mandraky piletiky masoandro azo atao izay raha ny tokantrano ary hoe tsy maintsy atao moské tsy voatery satria hatreto aloha moské dia mihidy araka ny lalàna napetraky fitondra fanjakana ka okantsika mba hanaja an'izay aloha mandra-piseny zava-baovao izay mivoaka eo hitantsika eo. Ao anatin'izao fiomanana ny fiatrehana ny volana Ramadan izao ihany koa no anararaotan'ireo mpino silamo mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba tsy hitany ilana eo amin'ny fijerena sy fandraisan'ireo antoko-pinoana hafa tahaka ny finoana silamo ny LDUM.
fa mangataka ny amitsorana tsy misy atakandro any arifina elosoa kosa sy ny fampitsarana ny fanenjehana azy eny anivon'ny fitsarana ny vaomiera amizana ny fiarovana ireo mpanao gazety na ny CPJ ity rafitra ity izay manana ny foibeny any New York any États-Unis ary mijoro ho mpanaramaso an'ireo fanaparam-pahefana izay mianjady sy atao amin'ireo mpanao gazety sy ho fampiroboroboana ihany koa ny fahalalany asa fanaovan-gazety maneran-tany. Tokony roso amin'ny fanajanonan'ireo fanenjehana tsy amin'ny antony ny mpanao gazety Arifina Elosoa ary ampitsaratra manomboka izao ny fandrahonana ny mpanao gazety ny fitondram-panjakana any Madagasikara ny fanambarana nataon'ny Angela Quintal mpandrindra ny fandarana asa aty Afrika eo amin'ny CPJ tokony avotsitra tsy misy atakandro ihany koa Elosoa ary tokony amerina hijery ny lalàna ao amin'ny Madagasikara azona antoka amin'ny ananan'ny olom-pirenena tsirairay avy ny vaovao na anaparitaka izany na aneo hevitra ankalalahana tsy misy tahotra ny amin'ny mety ho fampidirana amponja teraka izay raha ity fanambarana ity hatrany. Araka ny fanazavan'ny CPJ dia efa niezaka ny antso ny toy ny mpampanolalàna Razafino Elosoa Odette Balsamy izay misahany ity raharaha ity saingy nilaza ity farany fa tsy afaka miresaka ny mikasika manokana ny Arifina. Nanamafy ny comité pour la protection des journalistes fa voarainy toy ny mpampanolalàna Soamantsara ny afatra nalefan'izy ireo ny 15 avril lasa teo saingy tsy nisy valiny izany hatramin'izay. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray anisan'ireo kompania mpitaterana izay voatery mpitsahatra ny asany sy anakatom-baravarana ihany koa ny Air Mauritius efa hatramin'ny volana janoary no tsy afaka niatrika sy niarina intsony ity kompania maorisiana ity hataka izao ny vaovao mahakasika izay. Tapaka nandritra ny firakevim-pitaterana ny kompania mpitaterana maorisiana tanterana omaly fa tsy maintsy irosony ny famondrana vonjimaiky ny fitaterana ny Air Mauritius eo ambany fiahin'ny Grand Thornton isan'ireo nisedra fasahirana sy fatiantoka goavana vokatry ny krizy ara-pahasalamana amin'izao fotoana ny Air Mauritius raha ny tongana nataon'ireo tompon'andraikitra nanafongana tanteraka ny fidiram-bolan'ny orinasa ny tsy nahafahana mivezivezy intsony sy ny katonan'ireo sistany ho an'ny zotra anatiny sy iraisam-pirenena tato anatin'ny fotoana maromaro. Izay no tsy nahatafarina intsony ny Air Mauritius hatreto aloha raha ny fampitam-baovao ofisialy. Tsy afaka iodina intsony ato anatin'ny fotoana tsy voafetra ary voatery amerim-bola amin'ireo manandraharaha rehetra amin'ny alohan'ny Air Mauritius raha ity fanapakevitra goavana ity mandray mpivahan'ny olana ara-bola sedrainy nanomboka omaly no nandraisan'ny Grand Thornton izay fitantanana ny Air Mauritius izay. Fanenina 7 isan-jato ny tsena ny fiarakaretsaka teto Andrenivohitra taoriny fiatonana noho ny krizy ara-pahasalamana andrandrain'ireo mpitondra fiarakaretsaka araka izany raha hitarina hatramin'ny 3 ora tolakandro ny ora ahafahan'izy ireo miasa sy mivezivezy miezaka manao arotava avokoa ireo mpamily ho fiarovatenany raha ny tsikaritra tato anatin'izay 2 andro ny iverenan'izy ireo ny asa izay tsy mbola nisy kosa hatreto ny lama ho amin'ny famindrahana fanafody ho an'ny fiarakaretsaka mitatitra izay indrindra ity fanadihadiana sy vaovao manaraka ity. Ny mpiasa birao ireo petsena kojakoja andavanandro any amin'ireny tranombarotra goavana ireny izay no mpandeha matetika amin'ny fiarakaretsaka entiny ity raim-pianakaviana ity. Amin'izao fotoana ny krizy ara-pahasalamana izao isan'ny fiarovan-tena ny fampiasana arovava. Mandray fepetra manokana ihany koa izy ka tsy mitondra raha vao tsy manao arovava ny mpandeha. Na aloha hatramin'izay ity tomobily ity raha tsy mbola nisy ary le desinfectant manisy fanafody isaky ny tapabolana zany dia ilay misy bibibiby kely na tomobily salan'izany misy alefa fampianarana manao kasibolo fanjairana ireny dia nanamboatra an'ireny izay dia iny nampiasako hatramin'izao sasana mizy raha fa tena hita mana dia sasana. Hatreto tsy mbola naharay fandaminana manokana ny fiarakaretsaka momba ny famindrahana ranom-panafody azy ireo mialohan'ny asana. Miezaka mitsinjo ireo mpamily taksi amin'ny fiarovan-tena manoloana ny fianaky ny coronavirus kosa nefa ny fikambanan'izy ireo
mitohana ny mpiara-miombonantoka ka mizara arovava. Taxi ao mijanona iny parking zany no izaraina azy fa zay tsy mamia an'ilay taxi mandalo satria manjary sao dia lasa mahazo indroa izy. Raha ny tena izy ty tsy masehana ny tena isan'ny taxi eto Antananarivo, moa mbola betsaka koa ilay taxi sasany mbola ao anatin'ny fikarakarana pape amin'izao hoe lany vizity ohatran'izany dia mbola tsy te-hamperinasa izy zany Ny 9 isanjato ny tsenan'ny fiarakaretsaka teto Andrenivohitra taorian'ny fiatoana amin'ny asa noho ny krizy ara-pahasalamana. Andrandrain'ireo taxi noho izany raha hitarina hatramin'ny 3 ora tolakandro toy ny an'ny fiara fitateram-bahoaka ny ora ahafahan'ny fiarakaretsaka mivezivezy eto Antananarivo renivohitra. Indra-bava ho an'ireo maresaka avy any ivelany any Etazonia dia tsy mitsahatra mitombo indray ny isan'ireo olona izay hanody mandry vokatry ny fiparitany izay tsy mikaretina Covid-19 izay maro anefa kilan'izay ireo mangataka ny amahana tsikelikely ny fiboana fepetra izay noraisy ny fitondram-panjakana any an-toerana amerana ny fiparitany ity tsy mikaretina ity. Le président américain veut croire en manantena fiatsaran'ny toedrara ara-pahasalamana any États-Unis ny filoha Donald Trump. 777 ireo olona maty tao anatin'ny 720 ora. Milena raha oharina amin'ny andro teo aloha saingy mampiayay hatrany. par rapport à la veille. Na dia miakatra azy ny isan'ny maty dia voatazona tsy ny omby be intsony zany aloha. Saingy tsy maintsy mahanatrany anefa aloha mba hisorohana ny fiombovalanaretina. Ses partisans souhaitent lever dès à présent les mesures de confinement. Misy amin'ireo mpomba ny filoha Trump anefa no efa mikasa ny ampitsahatra ny fepetra fiboana tahaka ny governoran'ny Georgie izay nankatony fanokafana tsena sasantsasany. Namela malalaka ireo governora handray fanapahan-kevitra nefa Donald Trump saingy nambarany fa mety ho alo loatra ny fepetra ny raisy ny fanjakany Georgie. Zara ny hevitry ny fiarahamonina manoloan'izany andaniny ireo miantso ho amin'ny fahamalinana miaya amin'ny mety ho fiombovalanaretina indray ankilany ireo izay mitaky ny fampitsarana ny fiboana ary maneho hevitra eraky ny arabe anisan'izany ireo miasa teny izay tsy manana fidiram-bola mihitsy. Manohan'ireo orinasa madinika ny Kongresy Amerikanina ka mety handray fanapahan-kevitra hamoaka fanampina manodidina $10 miliara. Mienatra amin'ny 500 isanjato ny vatra ho an'ny orinasa JB hatramin'ny nisiany coronavirus ka nampiarana ny amiana ara-pahasalamana no zaraina ho roa ny fandimba araka izany ireo mpiasa raikitra miisa 200 na mafisina ihany koa ny fanajana ireo fenitra ara-pahasalamana ama orinasa mpamokatra sakafo ny JB mandray karamafeny kosa nefa ireo mpiasa raikitra ao aminy ho fitsinjovana azy ireo mandritra izao krizy ara-pahasalamana izao. Manahoana ny orinasa JB miatrika ny coronavirus? Misy ny fepetra vaovao noraisina hanampiana ny fenitra efa nampiarina hatramin'izay amin'ny maha orinasa mpamokatra sakafo ny JB. Tanjona arak'izany ny hoe sady afaka manohy ny famokarana araka ny fenitra ara-pahasalamana no miaro ny mpiasa raikitra sy ny fianakaviany ihany koa. Rehefa avy mandray hafanana dia miditra manasa tanana ny mpiasa tsirairay avy avy eo maka ny masika sy ny akanjo fiarovana dia miditra any amin'ny toeram-piasana. Nametraka ihany koa izay ny plan de désinfection. Misana ny famokarana ny JB eto Amboditsiry ary miandraikitra ny varotra sy ny lojistika ny eny Tanjombato. Napetraka ny fomba fiasa vaovao ka nozaraina roa ireo mpiasa raikitra amin'ny totaly 200,000. Izany hoe misy amin'ireo mpiasa raikitra sasany no voatery nampianarina asa hafa ankoatra ny fanaony andavanandro. Ao ihany koa no manao télétravail any an-trano ho fampanajana ilay elanelany iray metatra. Ireo olona 200,000 ireo dia mety tsy niasa amin'ny famokarana ireo fa mety avy any amin'ny fanaovana depana azy. Dia tsy maintsy misy ny formation atao ho an'ny olona isaky ny poste zany vao miditra dia ampahafantarina azy ampianarina izy ny asa izay ataony. Ena isaky ny 50 minimum maximum zany par section. Ho fitsinjovana ny mpiasa raikitra ao amin'ny JB tsy misy fiovana fa mandray karamafeno izy ireo. Tsy tapaka ihany koa ny tampi-karama ho an'ireo voakasiky ny ora mihoatra ny tokony esany, ny miasa alina na ireo miasa alahady.
mariana fa tenerana sy fanekena amin'ny mpiasa raikitra avokoa ny fanapa-kevitra raisiny eo anivony orinasa JB mandritra izao amiana ara-pahasalamana izao. Noho ny fangatahany gouvernemanta hoe hamena fitaterana ny olona lavitra dia iny zany ny tena mihoatra tsy tao anatin'ny fandaniana ny vinavinaina tamin'ny taona ity. Dia ny fandaniana ihany koa momba ny resaka masaka ihany koa efa nampiasa masaka ihany koa izahay fa ho an'ny toerana vitsivitsy ihany. Dia tamin'ity zany ny mpiasa rehetra nomena masaka ihany koa dia hatramin'ny any amin'ny 9,000 masaka any zany zao no nizarainay nanomboka tamin'ny fisian'ny coronavirus satria le izy zany entin'ny olona mody dia rehefa avy eo koa nefa tsy maintsy entohanay ny fahadiovany ato anatin'ny toeram-piasana. Ny karamanay tsy mbola misy an'izany hoe tapaka izany na dia hoe sarotsara ny lalina lalovan'ny orinasa ao anatin'ny resaka hoe famokarana fa mbola voaloha ara-dalàna ilay izy dia tena hitako hoe fiaira be za ato amin'ny JB satria voaro asiny ankonako alohany voaro ihany koa ny orinasa satria na dia mena ary ny famokarana dia tena mbola afaka miasa foana izahay. Laharam-pahamehana ho an'ny orinasa JB ny hanome fahafampohatra ny mpanjifa eto an-toerana na misy aza ny fiarah-miasa vitsivitsy amin'ireo nosy manodidina ny Madagasikara. Izay aloha raha ho an'ireo vao nisongadina tamin'ity androany ity araka ny efa natsidika tany amin'ny mpiandohana dia izao isika handray ny Jerry Edouard izay hitondra vahiny ihany koa iresaka ny toe-draharaha amin'ny ankapobeny izay misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Manandratra ny araba izay efa nentiny namana teo aloha teo amin'izao takariva izao fotoana andraisantsika ny vahiny amin'ity takariva ity ny vahintsika androany dia Andriamatoa Rasambany Alain Désiré izay mpikambana ao amin'ny antoko HVM faly miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau-ny Logité. Miarabanao namana Jiry mpanao an'izao fanarana izao ary miaraba koa antsika mpanaraka tsy tapaka ny ainao manjery Dreamina any an-tokantrano any sy any ivelany mazava ho azy. Androantsika dia hijery ny loahevitra izay amelabelatra ny loahevitra izay efa noventessinareo ihany moa zany dia ny tatoato mantsonareo dia raha tsy laza fa tsy nomaly afaka omaly dia nandritra ny fivoahana izay nataonareo teny amin'ny hôpitaly Itosy ohatra na teny amin'ny Ambotrimanjaka dia anisan'ny vendikevitra noentinareo tamin'izany ny fahafiantsona amin'ny fangararahana ny fahaiza-mitantana inona no mahatonga ny HVM miantso amin'ireny resaka ireny hatramin'izao. Marina tokoa fa somary hiditra kely angamba zao amin'le fotoana nandalovan'ny HVM tao anatin'ny retaona lasa izay nizaka nangina aloha zany HVM teo hoe marina tokoa zany satria misy firenena lan'ny bahoaka io dia nihitrehitra zay hoe aloha mba hojerena ny fametrahana le fitondrana le politique publique ahoana ny fomba fahany manao démarrage ao anatin'ny zavatra zay dia tamin'ny novembre 2024 nanao an'le congrès zay teo zay nahita fa hoe ampy kosa zay ataoko hoe 6 volana nangina n'le antoko satria antoko io ohatrany antoko rehetra miaina ary ara-dalàna dia mametraka hoe misy fomba fanao fitantanana firenena vitsivitsy maromaro toa tsy voahaja amin'ny maha-antoko anay dia tsy maintsy mijoro aloha le antoko hoe ijoro ataoko hoe iteny zay zavatra mety tsy fanaraka amin'ny tombotsoan'ny vahoaka mazava ho azy fa indrindra tsy fanaraka amin'ny fomba fitantanana an'le firenena ka izy ianao androany hoe vamanina ny antoko niresaka tamin'ireny maly fakomaly amin'ny resaka tsy fangararahana sy ny sisa tsara ho ampatsahivina fa miditra anatina état d'urgence tsika izao sanitaire tsy midika velively akory izany ho hiditra anatina firenena jadona atsika eto Madagasikara na izany na tsy izany ajain'ny antoko aloha ny lalàna zay misy ary ny voalaza ny lalam-panorenana hoe misy tokoa ny état d'urgence kanefa tsy hijanona amin'izao ihany ny antoko satria efa hita mibaribary ataoko hoe ny fitantanana zay tsy manaraka ny orthodoxie zay napetraky ny lalàna koa hoe ahoana ny fomba fitantanana zany urgence izany ahoana ny lafin'ny lalàna satria hatreto any namana Jery ary tsy haiko tsara ho fatatsika ny an-tokantrano any fa tsy hitany ireo ordonnance raisy ny filoham-pirenena nataoko hoe diditsy volana zany na décret na arrêté zay afahana mampiatra an'ireny le fanapahan-kevitra raisiny amin'ny kabary ataony
ka hoy zay mametraka hoe oka kosa mba tsy atao an'izany le fitondrana le firenena satria tandalana tsika na dia ao anatiny amiana ara-pahasalamana. Anisan'ny kianinareo ny fomba fitantanana nefa ny raha iverina any amin'ny taloha ihany isika Andriamatora Sambany Alain Désiré dia anisan'ireo izay nokianina ihany koa nareo ary hita mihitsy ary moa ny vokatry ny izay fanakianana izay dia ny tsy fahalaniny ny antoko na ny candidat natotry ny antoko tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Eny io zany ataoko hoe anisan'ny zava-dehibe ho anay antoko ny manaiky ny ataoko hoe ny fomba natao teo aloha tsy nety ary ampy angamba ataoko hoe izay le 6 volana nafahany antoko ny eritreritra nandiny-tena tao anatiny hoe inona ny tsy mety ary inona ny tokony ho arenina na izany na tsy izany io ny anjaran'izay mitondra no tokony mametraka any fenitra ahafahana mitondra nyity firenena ty mankany amin'ny ara-dalàna sy ny manaraka n'le sata républicaine izay ny fanarahantsika ao anatin'ny lalam-panorenana ka izy ianao hoe fa manina nareo to nanao manina zao nareo miteny io zao hoe fotoana izao ahafahana manitsy izay hita fa tsy mety. Raha nilazan'izay nareo dia anisan'ny zavatra hitanareo fa tsy mety ihany koa izany ny fomba fitantana ny fitondram-panjakana ny état d'urgence ankehitriny anisan'ny kianinareo tohatra ny hoe ordonnance izay tsy hita ny ordonnance na diditsy volana izay raisin'ny filoham-pirenena ampiarana n'ireny inona avokoa moa zany nareo zavatra hoe tsy mety hitanareo zany ohatra. Ny hitanay aloha zany ary ataoko hoe natsika any an-tokantrano any amin'ny fiarahamonina any miara-mahita aloha fa hitatsika nisan'ireny le fanampiana avy amin'ny banque iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI misy koa ireo le vola ndramina dia hitanay aloha zany hoe tsy mbola nametraka ny gouvernement hoe ho ampiasaina amina inona tokoa ary reny vola mitentina 444.10 millions de dollars raha izay ny zavatra tokony fantatra faharoa dia nametraka ny plan d'urgence ny fitondram-panjakana ahafahana manampy ireo ataoko hoe marefo na sahirana any anatin'ny fiarahamonina any hatreto tsy mbola nisy fizarana amintsika hoe iza tokoa ary ny olona tokony hisitraka an'izy ireny misy moa ny efa nitenenina kanefa hatramin'izao misy ny tsy nahazo misy zao nataon'ny ministère ny toe-karena sy ny fitantanam-bola ny tatitra ny fizarana an'ilay izy mangarara misy an'ilay takela iraina torony tsy ampy anareo zany tsy hoe tsy ampy averiko foana fa politique publique no resahantsika eto fanatanterahana ny politika ampanjakana na ao anatin'ny amehana io dia averiko foana ny fanatanterahana an'izany tompoko ny atao hoe mangarahara ao anatin'ilay izy tsy vitany hoe taterinao fotsiny hoe reto anie le vola avery amin'ny banque mondiale tiany ny vola niala atao anatin'ny kitapom-bola ampanjakana fa kosa zay le anisan'ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena hoe mila omenao vaovao izy hoe ty vola ny azontsika tiany ka ho ampiasaina amin'reto plan d'urgence sociale ny resahana fa tsy mazava tsara hoe inonao anatiny moa ny tena mifanaraka amin'le tena filan'le vahoaka any anatin'ny fokotany sy anatin'le commune any sasalambe ataoko hoe ohatra ray fotsiny azo raisina zay raha manoloana an'izay ary zany dia inona ny vahaolana rosinareo satria maro dia maro izy nareo eo ihany koa mbola horesantsika eo avy eo ny fahalalana mety hoe ny fahalalan tsirairay raha sitrako ihany koa dia resaka momba ny fampiasana ny tambavy covid organique isika fa hatreto inona ny vahaolana rosinareo manoloana an'izay ary inona mety hoe takinareo manoloana an'izay ny tiako apetraka aloha ty amin'ny voalohany ny antoko politika rehefa tsy eo amin'ny fitondrana izy dia mazava ho azy ny anjara andraikitra mahantoka koa azy dia ny manitsy io moa tsy tiantsika fa anjaran'ny antoko politika zany dia ny manitsy miteny ny zavatra tsy mety ataon'ny fitondrana ary indrindrindra manentana ny olom-pirenena hanakaiky kokoa ny vaovao mba hahafahantsika mijery hoe aizary ny tamberina andraikitra napetraka ny fitondram-panjakana ka ataoko hoe ny tompony vahaolana moa mazava ho azy ny fitondrana kanefa ny azanady zany azoko resahana aminao fotsiny dia tsotra hoe ny fitantanana an'ity urgence ty dia tokony misy drafitra mipetraka taty amin'ny voalohany ny drafitra tiako resahana io hoe misy paikady napetraky ny gouvernement moa hoe fantatry ny vahoaka le paikady fa ny fantatry ny vahoaka fotsiny hoe idina ny frontière fantatry ny vahoaka fotsiny hoe omena vary nareo omena vatsy fantatry ny olona fotsiny hoe misy volany 100 000 ariary
tsy zany le drafitra hitondrana n'le plan d'urgence fa tokony mipetrapetraka le izy hatramin'ny hoe ahoana ny fomba afahantsika miala anatin'ity le urgence sanitaire ty na ataoko hoe ny plan de sortie de crise sanitaire. Hoentintsika any amin'ny toekarena koa aloha satria ao anatin'ny crise izay atrehantsika sady crise ara-pahasalamana no crise ara-toekarena le izy satria anisan'ny tena ary mitondra faisana ny sehatra tsy miankina manoloana an'ity fahitanareo azy indray satria anisan'ny nitaky ihany koa nareo ny fijerena akaikikaiky kokoa ny sehatra tsy miankina. Tsy karotsika ataoko hoe any amin'ny fiarahamonina fa indrindra ho andreo le sehatra tsy miankina fa nisy aloha ny fanandraisana andraikitsy ny fitondram-panjakana sarotra ny andainga fa efa nametraka izy fanamorana ny fomba anao anovana le déclaration fiscale sy ataoko hoe tsy ahafahan'ny orinasa tsy miankina mandoa an'ireny le charge patronale ao anatin'izao le fotoana anovana le confinement kanefa tsy ampy izany fa mino miteny zao hoe tsy ampy satria ny fomba ahafahantsika manarina an'le toekarena ito any tsy misy ankohatry ny fanampiana any sehatra tsy miankina na kely io na le salasalana io na le orinasa lehibe satria ny antony dia zao ny zavatra misy eto amintsika ny tena olona ny orinasa anisany dia ny resaka fizakana ny charge amin'ny resaka énergie ohatra raisiko dia mahino moa fanjakana raha mandray andraikitra amin'izany fanalefahana any fomba ataoko hoe fandoavana fa indrindra moa zany na ataoko hoe fampihenana mihitsy ny kona énergie alohan'ireo orinasa tsy miankina anisany zava-dehibe zany kanefa hatramin'izao tsy mbola mipetraka zany ary efa misy hoe azo ahembotra fandaovana anazy tsy mitovy manko zany le hembotra manko mbola ho foana le charge ary tsy maintsy ho alohan'ny orinasa foana io anivon-jirama fa anisany azo atao any dia hoe tena hoe foany io aloha tsy mampaninona zany fa indrindra leo an'ny manaraka miala n'izao crise na coronavirus zao any dia misy 3 volana farafahakeliny any amin'ny enim-bolana any no ahafahan'ireo orinasa tsy miankina hanarina tsy kelikely ny fomba fampidinana an'le orinasa ka izay indrindra mahatonga nay mipetraka hoe fanjakana ny tsy mazava hoe inona ary ny plan de redressement économique ho an'le secteur privé fa indrindra moa zany le secteur porteur na titsika na sytetsika tsy maintsy ireo secteur porteur ireo no ahafahantsika manodina vetivety ny toekarena ny tourisme anisan'izany ny transport sy ny sisa sy ny sisa efa nisy ny fiahonana nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny sehatra tsy miankina tamin'ny herinandro lasa izay nandrasana ilay hoe plan de mitigation ho an'ny sehatra tsy miankina tsaroako ny ministèren'ny indostrie sy ny varotra niaraka tamin'ny ministèren'ny toekarena hatrany sy ny fitantanam-bola moa zany niona tamin'ny sehatra tsy miankina tamin'izay fotoana izay inona ny andrasanareo tokony hoe issue na koa hoe lalana entina mivoaka amin'io crise io satria raha ny sehatra tsy miankina dia angataka ny hoe tena hoe fanampiana tanteraka fitondram-panjakana hoe zany dia tsy maintsy hamaly an'izay araka ny tena fitakiany sehatra tsy miankina fa tsy mety tsisy zany hoe ndeha atao hoe fifandeferana marina tokoa fa ny cycle économique misy mpisehatra maromaro ao anatiny ao ary ataoko hoe io tsy vitan'ny sehatra tsy miankina irery marina tokoa fa misy le cadre de concertation izay iarahan'ny ministère sy ny sehatra tsy miankina syndicat sy ny sisa kanefa mbola veriko foana ny vahaolana ao anatin'ny relance économique dia ny gouvernement taloha ny tompo-kevitra voalohany hoe inona ary ny vahaolana ho entiny ary zay indrindra no andrasan'ireo le sehatra tsy miankina inona le vahaolana ho entiny fanjakana afahana manarina amin'izao ny olona very asa be da be ny chômage technique misy an'ireo orinasa afaka aby areo misy efa be da be ny nampiato an'le mpiasa dia hoy zao hoe ny anjara andraikitsy ny fanjakanany tsy mijanona fotsiny amin'ny fampidinihana fa indrindra tokony mijery izy ben'izao amin'ireo ataoko hoe fifandraisantsika amin'ny any ivelany hoe aiza ary ny iompana bebe kokoa ny diplomatie économique ny firenena aoriana le crise zava-dehibe zany satria tsy afaka iforitra atao anatintsika misy opportunité zany hoe misy tsena azo trandrahanao raha mahay mijery an'izany ny gouvernement averiko indray hoe misy opportunité be da be azotsika trandrahana tsara aorianan'izao ka io ny politique ampanjakana politique publique io zay mitondra aloha ny tompony zay politique publique zay fa tsy zay ty amin'ny ataoko hoe ny toerany tsy mitondra fa sosokevitra azonay amena fotsiny hoe jerevy ny axe na diplomatie économique
fotoana koa zao afahantsika manome vahana ny ataoko hoe investissement interne. Misy anie ny orinasa ataoko hoe de droit malagasy be da be tena hoe ato anatiny investissement. Izany indrindra ny tokony hanosehana bebe kokoa an'le ataontsika hoe patriotisme économique na ny ataoko hoe ny fanjifahana ny fandrarahana ny vokatra ato anatiny, ary tsy afaka miala amin'izany itsika satria io no ahafahan'ny firenena manao ny ataontsika hoe concurrence au niveau international. Zay matora sambany Alain Désiré mbola andeha ataoko hoe any anatin'ny vinavina sy finiavana avokoa izany fa raha ho an'ny vahoaka aloha hatreto dia tsy misy entina manjifa an'izay na vokatra malagasy arany izy tsy misy intsony satria na ny mpiasa mety mandray atsasakarama misy ny voatery mitsahatra amin'ny asany tsy misy intsony ny ho an'ny tena hoe sarababem-bahoaka zany tsy tena hoe mitrongy mihitsy vo homana mitady an'izay zavatra hohaniny zay. Io ny olana ataoko hoe sedrainy rehetrarehetra kanefa eo indrindra no ahafahantsika mahita hoe moa ny gouvernement manana capacité afaka hiatrika an'le situation misy am'izao. Tadiva nefa zao fotoana ataoko hoe fiakaran'ny vokatra bloquenao ny sistany am'izao situation misy zao nefa metraka anao le déconfinement partiel de io indrindra mametraka fantaniana zahay hoe potehina ve le sehatry ny fiharina any fotony satria ny vokatra ny tsy afaka miakatra ty andrenivohitra raha ohatra ka idinao le ataoko hoe ny faritra miala ny Analamanga Antsinanana direvy tsara fa stratégique reo tsika tsy manana autoroute atreto zay afahana mandefa vokatra avy any Tuiliara ohatra tonga de mankany Diego na anondrana zavatra avy aty Tuiliara le fany Tamatave fa tsy maintsy mandalo eto Antananarivo. Ka zay apetrako foana hoe tokony mijery lavidavitra kokoa ny gouvernement ny fanjakana hoe mba jereo voren'le secteur ataoko hoe na ny resaka lalana raha fahana mampiakatra ny vokatra zany anisany investissement tokony ataon'ny fanjakana ampiasao le vola azo tany amin'ny bailleur de fonds traditionnel misy vola andraminao averina ary fa indrindra misy vola nomena maimaim-poana. Amin'izao fotoana izao dia miaina sy miandrandra ny fanampin'ny gouvernement sy ny fitondram-panjakana ny sarababem-bahoaka amin'ny alalan'ireo vatsitsinjo anisan'ny kianinareo ihany koa nefa ny fomba fitantanana anazy io. Tsy hoe bon ny tiako fampizarana amintsika angamba nametraka an'ireny fanapahan-kevitra ny filoham-pirenena hoe ametraka an'ity le rafitra loharano. Fandaniana petrakany aloha voalohany dia hoe aiza aloha ny lalàna miraisy ny fitondrana fa indrindra moa zany ny président de la république na nireo ministère isan-tsokajy ahafahana mametraka an'izany rafitra loharano io zany. Any amin'ilay hoe lalampanorenana zany sa hoe ny rafitra loharano aloha tsy rafitra anaty lalampanorenana ary tsy misy lalàna mifehy an'izany eto Madagasikara. Io akory tsy vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana na collectivité territoriale déconcentrée na service territorial déconcentré na décentralisé fa kosa initiative ny président io ento manamorana le fizarana le vatsy aina kanefa apetraka le fantaniana hoe aiza le lalàna mametraka an'izy io. Raha aloha zay ny faharoa ny rafitra loharano ny ka tantam-bola misy olona miasa ao anatiny ao mety miteny hoe bénévolat sy ny sisa non. Raha ho apetraka ary le plan d'urgence sociale ny santsika teo hoe vatsy aina sy ny sisa io ny mahatonga le savoritaka amin'izao hoe misy olona zay tokony hitraka an'ilay izy tsy mahazo noho ny zay ataoko hoe fisavoritana tsy fahaizana mametraka an'le rafitra mifanaraka amin'ny fokon'olona fa maninona le rafitra teo ihany fokotany ny commune misy an'le chef secteur sy ny sisa reny na raha maso akaiky ataon'ny district sy ny aty amin'ny faritry ny région ampiasao le faritra efa misy fa io anisan'ny savoritaka misy am'izao. Ny faharoa anisan'ny zavatra ataoko hoe tsara ihany mizara an'izany amintsika olom-pirenena dia ny fantaniana moa zany dia hoe moa ve ny olona rehetrarehetra no tokony hisitraka an'le vatsiaina sa izy daholo ny saranga tokony hisitraka an'izy io. Am'izao manko zany tsisy resaka fa defa hoe vatsiaina dia zaraina le izy atobaka ny afokotany na izy samy mahazo tsy mampaninona avantage io. Fa fantaniana mipetraka kosa hoe efa déconfinement tsika zao moa ve mbola hipetraka le vatsiaina sa efa tsy hisy tsony sao dia mba nataon'ny fanjakana
ialana mba hafahana mandoa any vola zay mety olany anatin'ireny vatsaina reny ve no ny alantsika anatin'le ataoko hoe déconfinement ny fahatra anankitelo izay voakasika ao anatin'izay fantanina petraka ao le izy dia anjara tsika olom-pirenena no mijery hoe mova izay tokoa no fanaraka amin'ny olana misy aty aminay aty ka ilay déconfinement na hoe fiarahana tsikelikely amin'ilay fiboana ne andriamatoa Rasambany Alain Désiré miankina ihany koa ary miankina betsaka indrindra amin'ilay fahitana ilay CVO na ilay hoe Covid organique sa moa zany izay antenaina sy heverina fa hitondra vokatsoa zany hoe hisoroana ny aretina manasitrana koa araka ny nambaran'ny filoham-pirenena efa nisy ny olona roa izay sitrany Covid organique mety izay no antony hoe nidirana tamin'ilay hoe déconfinement progressif zany donc hoe fanontaniana mipetraka amin'ny olona rehetrarehetra io na ny fiarahamonim-pirenena ary am'izao mametraka fanontaniana amin'izany izay ao atao anatin'ny antoko politika hoe izay tokoa ve misy zavatra manjavozavo ao zay le bonne gouvernance le isan'ny takinay raha nametraka atsika hoe mitohy ny état d'urgence na ny amehana ara-pahasalamana anatin'ny 10 andro fahatelony zao dia napetraka reny le fanapahan-kevitra raisy ny filoham-pirenena tsisy maharatsy azy fa hoe izay hoe aiza moa zany ny accompagnement an'izy ireny le accompagnement antsika resana hoe tsy nyresana ane hoe hozaraina ane le Covid organique efa voninao le izy efa nipreparena nandritra ny ray volana tokoa ve io Covid organique io tao ve ny résultat ny recherche no manana tao anatin'izay ray volana zay io tokoa ve no vahaolana mahatonga ny déconfinement fantanina baraingo daholo zany mipetraka ary anjarantsika ny fiarahamonina koa tokony mba manadiady makasika an'izy io fa ny tiako hoapetraka fotsiny tsy haiko mety vahiditra amin'izay le saka Covid zay ngamba ianao namana jery fa ny zavatra tokony hoeritreretintsika nefa Madagascar firenena mpikambana à part entière ao anatin'ny système des Nations Unies. Ianao zay dia tsy tapahako miaratsy manapaka kely fa hoe tia apatsiahy fa anisany nandefa taratasy ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana tany amin'ny vondron'ny iraisam-pirenena momba fahasalamana OMS zany nanome ny ahia iny manoloana an'izy io ianao teo mbola milaza marina mampiditra moa zany fa hoe mpikambana ao amin'ny vondron'ny firenena mpikambana i Madagasikara noho izany misy rafitra mifehy zay le tianao tenenina satria Madagasikara raha ny tenen'ny filoham-pirenena dia hoe mampiatra an'izay fiandrianam-pirenena zay souveraineté zany hoe tsy tokony hovefehan'ny rafitra tahaka ny OMS amin'ny fampiasana ny tambavana koa famonjena ny olona ao anatiny ny satria amin'le fomba fanontaniana satria anatina diplomasia ane tadivo tsara fa matoa ianao miditra anatina mikambana manao adhésion anatina rafitra iraisam-pirenena ohatran'ireny dia mampihena tsikelikely an'le souveraineté nationale ireny raha izay natianao na tsy tianao satria ne misy sarta soniavin'ny firenena malagasy tao anatin'ireny matoatsika mpikambanao ary mandola tsakemboka ao anatiny ao zany hoe misy droit ny firenena ao anatiny ao zay mahatonga atsika misitraka an'ireny fanampiana avy amin'ny système des Nations Unies UNICEF UNFPA ONU-SIDA indrindra moa zany ny organisation mondiale de la santé zay afahantsika miatrika an'izao le coronavirus izao misy koa ny obligation zany hoe ny zavatra tsy maintsy arahanao firenena ao anatiny ao tsotra le izy ka rehefa tsy hanaraka ny zavatra zany OMS dia miala amin'ny OMS miala anatin'ny organisation fototsany misy santa ao afaka miala tsika ohatra ka tsy mety amintsika le izy ohatra ny firenena rehetrarehetra ny misy koa tsy ao anatin'le organisation mondiale ao anaty système des Nations Unies Taïwan États-Unis ohatrany nampiena ny fa tsy mety amin'le izy dia afaka miala ka zay fanontaniana petraka hoe fa maninona le gouvernement malagasy raha miala raha ohatra ka hita hoe tsy mety amin'le izy ny fantaniana faharoa moa zany napetraka natao hoe tsy mampantaniana fa hoe zavatra nisy filoham-pirenena teo aloha afaka manao an'izany izy tsy mampaninana zany fa kosa afaka jeretsika fotsiny hoe aiza ho aiza ny degré de considération le izy eo anivon'ny sehatra ny OMS barabaraingo iny ary ataoko hoe mety filoham-pirenena mahay an'izany tsy izy no afaka iresako an'izany fa hainy tsara izany noho izany ny HVM ny atoko moa zany ny atoko HVM izay sononao teny eto anisany nangataka ihany koa ny tsy ampiarana na koa tsy hamorsena tsy hanerena ny fampiasana ny fisotroana moa zany fandraisana an'ilay tambavy inona ny anton'izay
Mbola ampifanindriko amin'ny resaka teo moa zany hoe gaga ihany zahay hoe napetraka le déconfinement dia miimposena imposé satria zay le kabarin'ny filoham-pirenena moa zany no raisiko hoe tsy maintsy misotro an'ity ny mpianatra andeha anao an'le rattrapage any am-pianarana any sekolim-panjakana moa zay na fanjakana moa zany na tsy miankina ao anatin'izany daholo zay tsy afaka nisotro dia mijanona any an-trano dia ny fantanina mipetraka ary tiako resana aminao nefa misy fanitsakitsahana lalam-pandrenana eo anatin'izany satria mazava tsara ny voaresaka ao anatiny andininy fahavalo ny lalam-pandrenana atsika fa tsy voarara mihitsy voarara ny fanaovana antery andreny le andrana ara-pahasalamana raha tsy nahazo fankatoavana avy amin'le olona zany hoe raha tsy nisy fankatoavanao le olom-pirenena na renyle mpianatra reny na ndray mandreny mpianatra zahantsika eto hoe isotro an'ity na hanaovana an'ity le ataoko hoe fanafody moa zany zay hita ahafahana misoroka amin'ity valanaretina ity dia tsy tokony ataon'ny fanjakana zany nataontsika hoe raha nanao an'ny essai izy d'observation moa zany ny fomba firesahana azy am'izao tambavy izy iny tsy de asiako resaka loatra satria tsika fampiasa tambavy na zao mampiasa ary misy fiantraikany le izy any amin'ny fahasalamantsika kanefa apetraka foana hoe inona ary ny cadre réglementaire nahafahan'ny mpitondra nandray andefa napahakevitra misy décret ve niraisy nahafahana manery ny olona manao an'izany sa nisy arrêté ministériel tao anaty ministère fahasalamam-bahoaka paraingo fa indrindra ampiakarako bebe kokoa le izy hoe misy any fanitsakitsahana lalam-panorenana ao anaty izao zavatra zao hoe tsy azonao atao ny manao forcer an'le olona raha hitan'ny chercheur fa hoe efficace io dia anjaran'ny fitondram-panjakana fotsiny no nanao an'le izy mise en marché nanamora ny fomba ahafahan'ny olom-pirenena misitraka an'le fanafody na eny anivon'ny fiarahamonina fa indrindra eny anivon'le toby fisinjarana fanafody ohatrany mahazatra ny fantanina mipetraka koa moa zany de hoe ary tsy mety mamaly hatramin'izao na ny fitondrana na ny avy aty amin'ny ataoko hoe ny institut de recherche hoe mauvais tena fanefitry ny coronavirus tokoa le covid organique fanefitra fisorohana zay aloha raha ny tenin'ny filoha no tena hoe raisina antsiprina zany hoe fanefitra fisorohana zay zany de zay mahatonga an'le fisalasalana ka apetraka foana moa zany hoe ny eto amintsika eto fa indrindra tamin'ity le urgence sanitaire ity lasa miazakazaka be zany ny fitondram-panjakana ataoko hoe manao an'le serasera politika tsy mampaninina azo atao zany ho anazy kanefa mifanipaka le izy ao anatin'le démarche tokony izy satria ny gouvernement tany mifacilité manamora nyreny mpandrarany miray ohatra mpandrara rehetra amin'ny resaka pharmaceutique tokony hanao amorany le izy ka tokony le chercheur no resaka teo aloha hoe zao ny vokatry ny fikarohanay dia validation fotsiny nataon'ny fanjakana rehefa avy eo fa mahatonga ny olona matetika moa zany ny olona mametra-pantanina dia nohony zay le démarche inverse tokony narahiny ataoko hoe fanjakana fa ataoko hoe tsy tokony olana zany fa apetraka foana izy zavatra hoe ampanaraha ho an'le ara-dalàna le izy mametraha ny communication communautaire mifanaraka amin'le filan'le vahoaka de mandeha ho azy io zay moa ko le bonne gouvernance resany foana hoe asio bonne gouvernance le bonne gouvernance ny tsy resaka vola fotsiny fa le mangarahara ao anatin'ny fampiasana an'ity covid organique ity aiza le mangarahara ao anatiny io avoa io mba zay mba hampiala le ahiahin'ny olona hoe mety aminay tokoa ty fomba fampiarana moa zany an'ity fanefitra ty eo anivon'ny fiarahamonina fa ho anay zany tsy taoko hoe tsisy olana io raha ohatra ka manaraka an'izay le logique d'intervention izay resaka fanerena tsika teo navoakanao mihitsy moa navohitrao ny andiny fahavalo teo anatin'ny lalam-panorenana momba an'izay hoe tsy tokony anao antery zay mahatsabo tsy ilay situation d'urgence hoe ilay hamehana ara-pahasalamana ve no mety hitondra an'izay satria tsy ny fampiasana na fisotroana ny tambavy ihany zao no ohatrany hoe mivona amin'ny tokony hoe fahalalahana fa misy ihany koa ny fepetrana tranga hafa izay manitsaka sy misalovana ny fahalalahana tahaka ny mpanao gazety izay ankehitriny mbola misy mpanao gazety iray mbola any amponja tazomina vonjy maika hatramin'izao io moa zany ataoko hoe fomba fanaon'ny firenena ty afrikana izy io fa hitako hoe tsy de tsara hotohizana zay averiko foana zay le bonne pratique politique tsy tokony zany fomba fanao zany no tokony atao aty amintsika aty zany amin'izao fotoana izao satria tsika efa niditra
tao anatiny ataoko hoe fahalalahana amin'ny asa fanaovana gazety fa indrindra fomba ahafahan'le olom-pirenena mahazo vaovao tsy le mpanao gazety ihany le voatoitoina amin'izao fotoana izao fa le olom-pirenena mihitsy tokony hisitraka n'le vaovao no voatoitoina ka nitiako fampizarana aminareo kosa aloha tsy hoe akory anatin'ny hamehana ara-pahasalamana isika ka hialy ao anatin'le fenitry ny demokrasia tsia fa nametrahana nyty le hamehana ara-pahasalamana itiny ka mba hahafahan'ny fanjakana manamora ny intervention rehetrarehetra atao amin'ity le secteur santé ity ohatra raha izy fotsiny hoe azony atao ny manao réquisition na secteur transport ohatra hoe misy olona mitady vonjyaina maika anatin'ny CSB ka tsisy ambulance de réquisitionné ny tomobile anankiray ahafahana mitondra an'le olona mandeha makany de averinao izy rehefa aveo le tomobilin'le olona tsy midika akory zao hoe ho ataonao jadona izy zavatra fa anatina ataoko hoe fampiraharahana no anaovana an'izay fa resaka fanaovana gazety ory satsika eto tiako ampahafantarana nefa misy an'le lalàna mifehy ny asa fanaovana gazety ny code de la communication médiatisée fa maninona ary ny ministère misahana an'izany no ataoko hoe manitsaka an'le lalàna anisan'ny fanavaozana nenty ny sehatry ny asa fanaovana gazety anie tamin'ny taona 1994 ny resaka dépénalisation zany hoe tsy tokony hisy tsony amin'izao ny mpanao gazety ampidirina amponja noho ny asa fanaovana gazety fa kosa misy an'le l'amende arakaraky ny fomba moa zany andrefetan'ny mpitsara an'izay hoe zao ny l'amende tokony alohan'le olona raha misy ny infraction ka eto zao hoe démarche politique moa nitondrany fitondram-panjakana an'le izy zay ataoko hoe tsy tokony isedra an'izany le mpanao gazety fa indrindra averiko foana le olom-pirenena anie no misedra an'le izy indirectement zay tokony azo an'le vaovao ary matahotra koa le olom-pirenena hoe sao de mba zahay koa raha hiteny amin'iren'le ataoko hoe réseaux sociaux na ataoko hoe fomba ahafahana maneho an'izany hevitra zany de mety hoe voateritery matahotra kanefa tsy hany mihitsy le izy tsy tokony hiditra amin'izany mihitsy le fitondram-panjakana satria tsy zay le urgence sanitaire eny ary ka dia avy hatrany dia tao anatin'izay resadresaka nataontsika izay isaorany ianao aloha ny vahiny tao aminay satria fotoana mandeha ihany koa Alain Désiré Rassambany amenay fotoana minitra foy ianao entina mamintana izay voalazantsika rehetrarehetra teo izay eny ary ataoko hoe fisaorana aloha voalohany ianareo atao amin'ny Dreamine na ny mesehatra ny olom-pirenena toanay izao na dia ao anatin'ny antoko ary afaka mba anazava amin'ny olom-pirenena ny fomba fizotra ny fitantanana n'ity le état d'urgence ity marina tokoa fa tsy mora le izy ataoko hoe na iza no nitondra teo tsy mora ny mitantana situation d'urgence kanefa izay tokoa no ataoko hoe andraikitra adidy nomentsika vahoaka andreo le mpitondra hoe hamahan'ny olana zay mety mianjady amintsika na ao anatin'ny urgence io na tsy ao anatiny ataoko hoe amehana ara-pahasalamana na izany na tsy izany misaorana nataoko hoe ny efa vita satria tsy mora ireny misaorana ny gouvernement misy effort betabe nataony zareo ny miaraka amin'ny ataontsika hoe vondrom-bahoaka itsizara-pahefana fa indrindra moa zany ny fomba na fahatsika vahoaka nanaraka an'le toromarika nomeny fitondram-panjakana nefa na izany na tsy izany apetrako foana fa firenena no tantanana eto tsy hoe koa raha anaty na hamehana ara-pahasalamana itsika ka hibriko ao anatin'ny sata républicaine zay misy antsika de zay indrindra mahatonga na mametraka foana hoe hoan'ny mpitondra ary zay no adiditsika olom-pirenena dia tokony mipetraka foana ny mangarahara amin'ny fitantanana an'ity amehana ara-pahasalamana ity tokony napetraka foana nataoko hoe lasitra ahafahany olom-pirenena mandray anjara anatin'ity situation d'urgence ity fa indrindra moa zany apetraka foana hoe tsy didiko fe lehibe mihitsy no nametrahana n'ity état d'urgence ity fa ahafahana manamora ny fandraisana antanana n'ity corona virus ity ka hoy zahay hoe fotoana izao ahafahantsika mametraka an'izay hoe firenena républicaine atsika mandala ny demokrasia tsy tokony hametraka ny teritery na mifanehoan-kevitra fa indrindra ahafahantsika mahazo sy misitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana avy amin'ny fitondram-panjakana tsy fanampiana io fa indrindra moa zany resako teo hoe mba mila mijerena koa anatin'izany ny resaka sehatra tsy miangana satria any no fototra ahafahantsika mametraka ny démarrage économique zany rehetra zany dia tokony ho apetraka foana
anatina cadre légal hoe araho foana ny lalàna fa io no afahantsika mametraka firenena tsara tantana. Sorabetsaka raha sambany Alain Désiré naraiky vahiny teto aminay mametraka ny veloma mandrapitafa ihany koa amin'ny fotoana manaraka indray ao anatin'ny fandarana manokana andraisantsika ny vahiny amin'ny titaka arive ty veloma tompoko. Veloma tompoko. Isaorana ianao naharitra nijery hatramin'ny farany fampalam-baovao ny logité taoriny izay fandraisana vahiny sy ny fanarana ireo vaovao nisongadina izay. Toy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dream In, ny tena kosa dia manome fotoana ho anao ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo.